Sendran'izay sarotra na manana safidy, sendra matsiro na matsapa mangidy. Za efa hoe niezaka mba nanadino ny lasa, tojo fifaliana satria efa nitiafy. Kinanjo izy miverina satria tsy nanadino. Lasa ratsy rehetra koa efa nialantsiny. Sendra vava ady rosa tsy hita zay hidirana. F'izao avao matsapa hoe faly fasahirana. Mifoky tady rava lasa nizara roa. Tiako ny amizao nefa matsiaro reo taloha. Mbola hoe manindina amin'ny raikitra ao am-poro. Lasa vita rehetra koa manosika tsotokam-po. Olana tanteraka raha zany fa satria mifony le vaovao aza efa lasako aty. Tia anazy roa za zay aloha tsy lavina fa mampite hiteny eo mafy rehefa manam-pitiavana. Tena isan'andro nega zao ny lasa namako. Fitiavana be loatra lesy iny lasa nanako. Tsotso misy nega eo am-pelatanako. Fitiavana mpirafy nefa iny loatra nanako. Ady-tsaina isan'andro nega zao ny lasa namako. Fitiavana be loatra lesy iny lasa nanako. Fa tsotso misy nega eo am-pelatanako. Fitiavana mpirafy nefa iny loatra nanako. Tiako aloha ny atao fa zavatra raison mifatako hoe mampijaly anahy. Le fitiavana zay tsapako haiko fa mifoko. Manosika hiverina le fahasambarantsika reny ozy izy aza taperina. Feno fahasambarana adino le voadona. To androm-pifaliana le izy tonga mifona. Matsiaro tena vendrana andrandray hafa satria na de hoe voadona mafy aza de mbola tia. Zavendrady saina raha hiverina am'le taloha kanefa ny ao an-tsaina ny mangarika aminao am-po nefa tsisy idirany. Neloko anavela tantara efa mipetraka voasoratra hatry ny ela tsy voatanako le teny hoe amadika ampasy. Nefa le vaovao za koa tsy te hamadika azy fa mizara roa ny saiko. Nefa mila miafy samy tiako reo nefa tsy afaka nampirafy. Ady-tsaina isan'andro nega zao ny lasa namako. Fitiavana be loatra lesy iny lasa nanako. Tsotso misy aroa nega eo am-pelatanako. Fitiavana mpirafy nefa iny loatra nanako. Ady-tsaina isan'andro nega zao ny lasa namako. Fitiavana be loatra lesy iny lasa nanako. Fa tsotso misy aroa nega eo am-pelatanako. Fitiavana mpirafy nefa iny loatra nanako. Tena miady saina lohako ilipoka efa nanao mamy taponara solution ny toka. Tsy hitako zay fika za te hizara roa. Beko reo mikozy hoe hafa ihany le taloha. Nefa beko reo mikozy hoe oaka laso ambany lasy. Le fonao tany aminy ozy naleony mipasy. Za le hoe mba nihevitra nanadino ny lasa. Ka tao an-tsaina fa ny tao am-poko tsy voafafy. Ny va saiko mizara foko le tarany saiko mandrara mitsizo ny afara. Tsaiko ny tsara tsaiko ny anjara ny foko mazoto ny foko voarara. Yeah, misy tia nefa mijaly za mamitaka ny saiko miankim-po amin'ny omaly fa te hiverina amin'ny taloha. Yeah, te hijanona amizao koa. Ndray androany avy ho sambatra fa raha ny faniriko lesy izy roa natsaina isan'andro nega zao ny lasa namako. Fitiavana be loatra lesy iny lasa nanako. Tsotso misy aroa nega eo am-pelatanako. Fitiavana mpirafy nefa iny loatra nanako. Ady-tsaina isan'andro nega zao ny lasa namako. Fitiavana be loatra lesy iny lasa nanako. Fa tsotso misy aroa nega eo am-pelatanako. Fitiavana mpirafy nefa iny loatra nanako. Saina isan'andro nega fitiavana be loatra lesy. Tsotso misy aroa nega fitiavana mpirafy nefa. Yeah, ady-tsaina isan'andro nega fitiavana be loatra lesy. Fa tsotso misy aroa nega fitiavana mpirafy nefa.